Manahoana daholo nareo? Hitanareo, androany tsika hiresaka zavatra vaovao be mihitsy an, mbola tsy fahenonareo mihitsy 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 jamais teto amin'ity page ity an, dia tsy inona izany fa ny mpanankarena. Taiza akia za mbola nanao resaka mpanankarena fa mangina aloha. Ity resaka ho ataoko manaraka ity an, mety hoe mahatezitra sy hanafintohina olona maromaro fa tsy dia ahoako firy. Izao izany ilay resaka. Raha ny fandinihana ara-sosialy sy ara-psikolojika izay notanterahako izaho samirery dia hita sy tsapa ary voaporofo sy neken'ny fianakaviamben'ny mpahay raha Facebook sy mpanora-dalàna eto amin'ny Facebook izay tsy kasihan'ota tsy azon'ota fa ny eto amin'ny réseaux sociaux Facebook, Instagram hatrany amin'ny LinkedIn hatrany amin'ny Badoo dia fampisehoana foana ny atao ety hoe zahay mpanakarena na jereo zahay manao fiainana mpanakarena hatrany anaty publication indrindra moa fa hatrany anaty story dia tena hoe jereo zahay fa mpanakarena manao fiainana mpanakarena. Ahoana moa ny fisehon'izay? Ireto avy misy exemple. Exemple na démonstration de force. Ao ohatra ilay mandefa sarin'ny passeport miaraka amin'ny billet d'avion ao anatiny eny amin'ny aéroport miaraka amin'ilay soratra kely hoe bye bye kely aloha Dago na hoe bye bye kely aloha Tana raha ohatra hoe ho any amin'ny faritra izy. Hitanareo tsara angamba izao maha mpanakarena anazy izao fa za tsy hoe nandeha taxi brousse na hoe mbola hiampita bac eo Ambanja fa mandeha avion. Mbola ho atondroko anareo ny sariko eny amin'ny rahon'ny lanitra rehefa avy teo. Izay ilay tiana aseho, aza mihatsara velatsihy na mandà. Dia ao koa ohatra ilay mandefa sary ny zavatra rehetra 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 izay vidiany sy azony, kiraro, akanjo, poketra, n'inona n'inona. Mbola asiany an'ilay sady ataony vidéo mihitsy ilay manokatra an'ilay boîte-n'ilay izy an, asehony anao tsara hoe tato anaty boîte ity fa tsy tao anaty sachet amin'ilay 200 ilay maintimainty be ireny. Dia ao koa ohatra ireo izay mandefa sariny any amin'ny chambre d'hôtel rehefa matory any izy. Hitanareo tsara angamba izao fa tsy any amin'ny masera akory izay no matory. Ary hitanareo tsara angamba izao fa tsisy hoe papa sosy na mama sosy fa zareo no mikalabona eto amin'ity fandriana six places ity. Dia ao ihany koa ohatra ireo mpandefa sary ny tranony, indrindra ny salon-ny. Hitanareo tsara angamba izao salon complet izao hoe tsy hoe mipetrapetraka eny ambony tsihy na eny ambony akalana akory izay aty. Ny télé écran plat moa tsy adino ny mampiseho anazy na maka sary eo alohany na alaina mitokana mihitsy ilay film jerena amin'ilay izy. Dia ao koa ohatra ireo mandefa story na publication na fety foana, fety foana tout est jour, tout est jour, tout est jour, tout est jour, tsy tapaka fety. Fety foana ny fiainanay mpanakarena, tsy manam-potoana iasana izany izay na fotoana hoe mampalahelo anay fa fety foana ny fiainanay. Dia mazava ho azy moa izany ao koa raha olona mpandefa sarina sakafo. Ity sakafo arapaka rehetra ity dia tsy maintsy atao story tsirairay avy. Izany ny pizza e! Izany koa ny pomme frite e! Izany indray ny glace e! Izany koa ny masikita e! Masikita iray, masikita roa, masikita telo. Story iray isaky ny masikita iray ho arapaka. Izany ny mofo dimy sy hazandrano roa e! Dia izany ny citron nihinanana an'ilay hazandrano e! Dia misy olona matetika rehefa mandefa an'ireny sarina sakafo ireny dia ataony sary telo na efatra eo ilay izy matetika. Ohatra izany ilay izy hoe pizza, ny sary voalohany izany hoe ity ny sarin'ilay pizza, ny sary faharoa hoe ity ny sariko, ny sary fahatelo hoe ity iza sy ilay pizza. Hoe sao dia heverinareo fa hoe sarina pizza nalaiko tamin'ny internet ilay izy. Ary ny sariny fahefatra dia izy eo am-pihinanana an'ilay pizza, izany hoe ilay izy mandrapaka an'ilay izy eny am-bavany eny mihitsy hoe sao dia tsy mino izany nareo hoe za mihitsy nge ilay mihinana an'io pizza io e, za mihitsy. Izao no atao hoe fiainana mpanankarena sa hoe comment? Dia ao koa ilay mpandefa sarina toaka. Ity toaka mamimamoana sy amisaviana tena rehetra ity ny jiby sy ny inona sy ny inona, ny mari-parasy. Dia ohatr'izany ilay izy e, ohatr'izany ilay fiainana ety amin'itony réseaux sociaux, Facebook sy ny sisa itony an, hatrany anaty story sy ny tariny any no tena feno azy. Izany resaka ataoko izany tsy hoe resaky ny mpialona na hoe resaky ny ory hava-manana na hoe mpanenjika toujours afara fa constatation izany ohatran'ireny ataoko rehetrarehetra ireny ihany an, constatation. Ka le constatation zany dia izay hoe rehefa manao publication sy manao story ny olona aty amin'ny Facebook sy ny sisa dia le ampiseho foana hoe jereo ny fiainanay mpanakarena, jereo izao zay rehefa mpanakarena, izany zay rehefa mihinana, izany zay rehefa izao, izany izao rehefa milay e! Fa tena hoe mbola tsy nisy hoe nanao publication na nanao story amin'ny fahantrany na ny alahelony. Tsy mbola nisy nanao story hoe manary pô, tsy mbola nisy nanao story hoe matsaka amin'ny roa maraina milahatra ery amin'ny paopy, tsy mbola nisy nanao story amin'ny variny tsisy laoka satria hoe ny vary efa ohatrinona ny kapoaka, tsy mbola nisy nanao story hoe jereo ny pandako fa mafy ny fiainana, sarotra ny mitady, mafy ny adin-tsaiko. Tsy mbola nisy nanao story hoe rovitra ny akanjoko sy ny kiraroko na ny akanjo sy ny kiraron'ny zanako mandeha mianatra satria tsisy budget amina kiraro sy akanjo vaovao izany intsony izao fa ny hanina hohanina ary efa tena manahirana. Tsy mbola nisy nanao story an'ny tena nitomany satria hoe tsy voaloa ny écolage-n'ny ankizy na tsy voaloa ny jirama na tsy voaloa ny hofantrano na koa hoe tsy voavidy ilay fanafody. Tsy mbola nisy nanao story hoe reto daholo zao no mbola trosa mila efaiko ery amin'ny epicerie etsy avaratra satria tsy mahavita faran'ny volana intsony mihitsy ny karama amin'ny vidim-piaina miakatra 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 manakatra ny avo indrindra hatreny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia hozy aho hoe mety izay kosa angamba le problème. Heverin'ny fanjakana sy ny mpitondra fa efa mpanakarena daholo tsika rehetra. Hoe tout va bien, efa tafita, efa stable daholo izay mianakavy. Dia hoy sisa angamba ry zareo hoe hay efa mety kosa izany an, bravo daholo tsika rehetra rehetra. Ka sao dia mba tokony miara-mampiseho ihany hoe mahantra izahay na mahantra ny mpiara-belona aminay, mahantra ny mpiray tanindrazana aminay. Fa ilay miteny sy mampiseho foana ity izany hoe izay efa manao fiainana mpanankarena, mamita-tena sady mamitaka mpitondra.